Ndao indray ary hanao défi tsika ety Andramena ety aloha zany, manodidina ety misy anay amin'izao fotoana izao, dia hampanao kilalao kely indray. Zany hoe izy ity moa zany sady fampianarana anareo any an-tokantrano ihany koa, satria anontany ireo tononandro malagasy fa ny enina fotsiny anontaniako, fa misy 12 izy ireo, dia enina ihany ny angatahako ao anatin'ireo 20 segondra monja. Dia ndao ary anontaniantsika ny olona, dia hitady olona avy hatrany tsika. Miarahaba ny namana, iza ny anaranao mana? Josoa. Josoa. Tonga dia tsotra kely izy, Josoa, fanontaniana: hitanao amintsika malagasy misy ny tononandro. Hainao tononandro le misy famantarana 12 iny, dia ao anatin'ny 20 segondra ianao atsasany fotsiny ny angatahako, fa tsy izy rehetrarehetra ny angatahako fa atsasany fotsiny. Zany hoe enina no omenao anatin'ny 20 segondra. Zany hoe zay fantatrao mahakasika ny hoe tononandro malagasy le izy amin'ny teny frantsay zao izy hoe bélier, taureau sy ny tariny ohatran'ireny, dia raha amin'ny teny malagasy izy enina fotsiny ny angatahako aminao anatin'ny 20 segondra. Raikitra? Amin'ny teny malagasy? Amin'ny teny malagasy, misy amin'ny teny malagasy ny tononandro. Ao isa roa. Ohatra hoe mba misy antonony anankiray, ohatra hoe ao anatin'le enina izy manko misy. Anatin'le enina, io zany tsy izy tsony. Ohatra zao manome azy ohatra hoe alakaosy zao izy ao anatin'ny tononandro malagasy. Dia ankoatran'izay zany teneninao enina fotsiny angataonao ao anatin'ny 20 segondra. Ahoana? Raikitra? Ao ary, isa roa, telo. Tairo ary. Alakaosy a. Zany efa tsy ohatra anatiny tsony a. Ok, ka aloha rangahy aloha la mieritreritra fa angahy izy ty tonga de hoe ala. Naray ary ve? Miray fotsiny ary aloha raha hoe tsy tratra le izy. Tena ohatran'izany. Aiza koa? Teny malagasy anie, aiza koa? Tena ohatrany tsy fantako, tsy tadidiko ny tena marina. Nefa misy maromaro ihany izy ao, fa eny e, sarosarotra ihany, fa mety hoe mbola tsy zatra. Sarotra ve? Sa tsy sarotra fa tena tsy tadidy mihitsy zany ny tena marina. Tsy mahazatra koa. Tsy mahazatra an'le izy, le fiainana koa le izy tena. Ok ary, mazotoa Rajosoa. Ah. Be dia be zareo nefa vonona tao ambadika tao hoe za vita an'io a, za vita an'io a, dia miaraka amin'ny namana ato indray, iza ny anaran'ny namana? Donald. Ah, Donald, tonga dia ao tsara mihitsy a. Tonga dia raikitra, tonga dia tononandro malagasy. Enina fotsiny ny angatahako, izany hoe ny antsasany fa misy 12 zareo a, dia enina fotsiny ny angatahako anao ao anatin'ny 20 segondra. Dia Gracia ao ambadimbadika ao ihany manao chrono izy a. Ao Gracia, vonona? Ao ary a, isa roa telo, raikitra ary, enina fotsiny. Alasady, Alamady, Asorotany, Asimbola, Adjady, dia Alakarabo. Zay izy zay. Zavatra tonga dia fiatata tonga dia vita. Anga misy ela be zany. Ahoana, efa hainao daholo zany raha ohatra hoe izy 12 nanontanianao, mety hainao e? Mety ho hay fa tsy mbola mitadidy ny sasany fa tsy hoe tonga dia misesy be. Eny efa hainao aloha zany na hain'ilay satria malagasy ilay izy dia omena anao zany 5000 ariary dia ok ary. Misaotra tompoko. Eny ary. Mazotoa an. Ok. Ndao ary miaraka amin'ity namana milay be indray ity tsika, eny anaran'ny namana kely? I Anto. I Anto. Tonga dia zao ilay izy Anto a. Fanontaniana tsotra napetrako hoe fantatsika izao hoe misy ny tononandro malagasy. Tononandro malagasy miisa 12. Dia ao anatin'izay enina ihany ny angatahako aminao ao anatin'ny 20 segondra. Enina fotsiny ny angatahako a. Tsy mihoatra an'izay fa enina, izany hoe ny antsasan'ny ilay 12 izany anontaniako. Dia izay ny angatahako aminao hoe tononandro malagasy miisa enina. Izay fotsiny ny angatahako. Vonona grâce amin'ny chrono ambadika ao a. Dia tonga dia isa roa telo raikitra ary. Lion, vierge. Fa miteny gasy ka tononandro malagasy. Tononandro malagasy. Ay malagasy. En français ny. En français ve ny hainao? Amin'ny teny frantsay? Tsy mahay miteny gasy? Tsy mahay mihitsy? Aiza koa fa sao dia aiza koa ry any dia tsy mahay mihitsy ve? Tsy mahay mihitsy aho. Ohatra hoe omeko ohatra hoe alakaosy zao ohatra. Alakaosy. Adizady. Tapitra aloha zany ny chrono-ntsika fa ohatra zao hoe omeko zao ianao, ohatra zao hoe misy zao a ny adoro zao ohatra, misy zao zany, dia misy zao ny alasatsy zao ohatra, misy ny zany be da be ny ao anatiny fa eny e, zay le izy zay fa mety mbola tsy fantatro koa sa mety tsy mahazatra? Tsy mahazatra aloha le izy. Ok ary, mazotoa raha ento a. Mazotoa ary. Ok rangahy. Zay aloha zany ny défi niarahantsika tamin'ity androany ity a, misy maromaro izy ireo a. Dia ireny moa izany izy ireny sady fampahafantarana ho anareo any an-tokantrano ihany koa izay mbola tsy mahafantatra an'izay hoe tonon'andro malagasy izay a, fa ilay hoe vahiny foana no mahazatra antsika, dia ireny izany izy ireny, dia ianaro ihany ny zavatra malagasy a, satria ireny no antsika dia soa toavina ho antsika ihany koa izany, dia izay, amin'ny manaraka indray izany nareo hitondrana défi hafa indray a, mety hoe mampiasa vatana indray ny entiko amin'ny manaraka fa tsy fanontaniana intsony. Veloma!